omeo tsiro miavaka miaraka amin'ny lavage kiri nahandrontsika ato anatin'ny table de mada. Lavage kiri ofinaritra ny tontolo andronao. Ndray ary misaotranao zahay mbola safidy ny table de madame amin'izao ora sy fotoana izao. Manao ny chef? Miarabandrojo dia miarabantsika ny tokantrano. Tokony ovaintsika kely ange ny fifampiarabana lavage kiri io tsikitsiky ifampizarana miaraka amin'ny lavage kiri recette miavaka ihany koa ary tena mampazoto manao mazava loatra chef. Zay indrindra. Inona ilay sakafo karakaraintsika androany? Ny zavatra ho karakaraintsika aloha zany dia karakarantsika cake salé. Ataontsika hoe gâteau efa fahita foana ihany io rojo fa hoentsika amin'ny fomba miavaka izy lavage kiri singa fototra ao anatiny. Manantsika ny lavage kiri 8 portions, misy ihany koa ny lavage kiri 16 portions, misy ihany koa ny 24 portions arakaraky ny isan'ny ao atokantrano ao sy natao amin'ny fahevam-vidiny rehetra ihany koa moa zany lavage kiri ho ampiasaintsika ny portion avy eo dia ampiasa ihany koa tsika ny tartiner. Rehefa vita mihitsy ilay keky rojo dia hosoratsika lavage kiri indray izy avy eo. Eny arany ndao jerevantsika aloha ireto singa ilaina fikarakarana an'ity cake au petit légumes zay le izy miaraka amin'ny lavage kiri ireto ndao arany. Anboatsika ny fikarakarana inona ny tokony atao chef zany? Ny zavatra ho atao voalohany izarasa kely tsika rojo ianao no ikapoka an'ilay paty fa zaho elanelan'izay efa nampangotraka rano misy sira dia ho alefako ny karaoty andrahoantsika mampiarahana misy sira fotsiny. Andrahoana ny karaoty karaoty ny anisan'ny légume nampiasaintsika eo ihany koa ny petit pois ohatrany ao indray no zavatra ho ataoko. Petit pois efa masaka dia ny zavatra alefantsika voalohany aloha alefantsika amin'ny beurre. Potseriko rasy vetivety mangalarako kely zay dia alefantsika ihany koa ny lavage kiri anankivalo no ampiasaintsika zany pour 8 personnes eo reto ty cake salé ataontsika ty afaka afangaronao raha ny tonga dia afaka potseriko ny beurre zany efa pommade zany hoe tsy le mafy be rentsony tsy boledaka be koa nefa efa tony tsara ohatry ny pommade rehetrarehetra ie fa saingy hoe tena tsy maninana somary miboledaka ay vao maika mety vao maika mora no mikosika anazy amin'ny fouet. Alefantsika ny lavage kiri alefantsika ao daholo ny anankivalo ataontsika hoe portion anankiray zany ho an'olona ray satria pour 8 personnes eo zany izy ty. Fa tsy maninona rehefa godena lany daholo ary ny 8 portion iny tsy maninona mihitsy satria lavage kiri dia tena manakarena otrikaina maro manakarena vitamine izy manakarena calcium eo ihany koa ny fer mety tsara mihitsy ny afaka atao eny hoanina eny anelan'elam-potoana eny dia afaka ataontsika amina recette ihany koa. Raha ohatra moa ka hoe tsika tsy hoe tsy tiana moa zany fa tsy mba hiova kely indray dia afaka misafidy an'ilay pick and croc indray tsika hoe inona indray ary zany pick and croc zany toy ity zany pick and croc zany hoe afaka atao goûter ho an'ny mpianatra afaka atao tsakitsaky ihany koa raha misy fetifety ao an-trano tsy mila dressage be intsony fa tonga dia efa afaka ataontsika individuel tsy manana mihitsy. Mahita andreo ihany koa dia te-hiteny hoe aza donoina ny lalao antsika miaraka amin'ny lavage kiri misy foana isan-kerinandro atao anatin'ny fandarana table de mada io akory fa tsy hoe any amin'ny fandarana hafa dia ny
ireo nandray anjara tamin'iny herinandro iny ho ataontsika ny fisariana ary ho hitantsika rehefa avy eo hoe iza indray ireo efatra nahazo ny loka niaraka tamin'ny lavashkiri dia tsy iny zany fa ny panier garni lavashkiri rehefa avy eo indray mbola misy nefa ny lalao izay ho alefantsika ihany ao anatin'ny page Facebook ao fangaro tsara izy izay fangaro any beurre sy ny lavashkiri ia dia alefantsika ny atody a dia tonga dia afangaro hatrany a dia ny atody faharoa fahatelo dia makapoahana farine 250 grammes izy ity dia asiantsika levure chimique eo amin'ny 2 sotro kely sy tapany na 3 sotro kely tsy dia olana iny na mihoatra kely na latsaka kely ohatrany tsy dia tena fangaro tsara sa tsy manino izao chef tsy manino io ka tsy somary marokoroko ilay fitambaran'ilay izy tsy manino io rojo dia alefantsika farine la farine dia eo amin'izay izy mitambatra satria ilay farine no mile anazy ny karoty ihany koa ato efa masaka angambany izay tsy voatery hoe ataontsika tsy voatery ataontsika masaka be misy azo tsakoana tsara zany satria any anaty cake izy na ohatra zao manao cake sucré dia le karazana fruit sec kely reny rezany sac ny ao ataontsika eo anatiny ataontsika légume dia alevako daholo dia la farine alefantsika ny singa manaraka rojo ronono iny zany somary miraikitra ilay atao anaty voay atsika tsy manino io mitambatra ihany io rehefa mahazo an'ity liquide ity ka dia alevako amin'izay ny légume afaka misafidy légume hafa afaka misafidy légume hafa eto nandrahoana an'ilay petit pois raha ohatra hoe azavaina tsotsotra dia rano sira dia levure chimique kely eo amin'ny 20 minutes eo na 25 minutes eo dia masaka le levure chimique zany mampalemy azy sa mikarde ny loko mikarde ny loko ny levure chimique fa maingakaingana kokoa zany ny cuisson rehefa mampiasa an'io singa anankiray io ao zay alefantsika indray manaraka alefantsika ny karoty afaka ohatra hoe manampy olive afaka manampy singa maro ohatra betterave kely betterave sady manome loko dia ao ny texture zay rojo afaka mbola apitsika ronono kely eo amin'ny 15 centilitre eo le ronono ataontsika taminazy teo dia farany tongolo gasy raha izao moa zany vao manaraka anay dia atao anatin'ny fikarakarana tanteraka cake salety karakaratsika ity cake au petit légume la vache qui rit zay ilay recette-tsika dia eto mpanomanana an'ilay paty tanteraka izay io zao dia asiantsika sira kely iny zany manampy kely an'ilay sira amin'ilay atody satria ilay légume efa misy sira ilay vache qui rit ihany koa efa misy sira raha teo dia vita ilay izy afaka atao meloa afaka aprime na afaka tonga dia andrahoina miroso ataontsika manaraka beurre an'ilay moule tsika dia manana moule cake izy ity somary lavalava 8 personnes eo izy ato eo fa afaka mihoatra afaka latsaka raha ohatra hoe gourmand tsika mazotomana moa zany dia hosorana tena hosorana mba tsy hampiraikitra anazy mampatsiaka kely ihany koa fa ny la vache qui rit dia efa afaka jifaintsika amin'ny vidiny 230 ariary zany hoe mora dia mora tokoa moa zany raha ilay 8 portion io misy habeany arak'izay ilaivantsika ihany koa ny isany ny abetsaky ny isa moa zany misy ny 16 24 araky nefa nresantsika teto 24 portion dia arakarak'izay fa efa mividy no ividianantsika anazy anjifantsika anazy alefa sindray arany dia asiantsika chemise na farine kely
asina lafarina zany a dia araikitra le beurre afaka atao menaka ihany koa izy ity tsy dia tena olana loatra tokoatr'izao dia mahititsika any tokatrano dia misy an'iny ny mipetaka zany tena ilaina zay indrindra afaka atao chapelure ihany koa iny dia manome koroty fa manampy iny zany any amin'ny fanalana an'le keky avy eo dia vita izy izay ny afan'ny lafaoro ohatry ny efa nafanain'ny chef melo izy teo tsara patsahivina ny mpijery efa nafanaina melo degré na 160 degré eo andrahoantsika 4 minitra tena tsy haiko alaiako zany eo amin'ny 25 minutes 40 minutes eo fa tsindromina kely foana ihany jerijerevana matetika zany le légume tsyna mety mitera-drano dia izay no mahasamihafa anazy amin'le cake sucré izay mahatonga namame fourchette lava dia lava avy eo koa arakaraka ny ateviny ity zao matevitevina dia mety hoe elaela kokoa fa afaka ataontsika individuel nisy fotoantsika efa nanao cake salé individuel dia iny vetivety kely dahory ararakitsika eo anaty molina izy dahory eto ty paty azo tehirizina zany hoe afaka 4 andro izy zany no hitehirizantsika azy tsika hoe afaka tehirizina 3 andro eo vao may tsara ary le izy amin'izay dia 3 karan'le molina ihany satria hibotsiny izy io avy eo hibotsiny izy io avy eo dia ty anankiray ty ty ambina paty ty ho ataontsika eo ambony lapoaly eto zany manome ataontsika hoe vahana kely hoe raha manana lafaoro ianao afaka mampiasa lafaoro fa raha tsy manana jery système hafa ndraitsika dahory atsofokontsika eo anaty lafaoro dia hitantsika indray ny endriny rehefa anaty lapoaly dahory mandra-piandry ilay kekitsika ao anaty lafaoro ndao indray ara tonga dia araka amin'ny chef etsy amin'ny lapoaly etsy eto zany mivadika pancake sandray izy roso dia alefantsika ny beurre ao azy tsika ny beurre somary misimisy indray izy eto fa tsy ohatran'ilay manao crêpe dia alefantsika mety hitovy ve zany ny tsiron'ity andrahoantsika amin'ny lapoaly sy le lafaoro ity tsy mitovy le izy satria ity afo no ampiasaina fa le lafaoro mandeha tsikelikely ty zany ohatrany hoe recetena mitovy amin'ny pancake sa ihany izy zany fa amin'ny endriny hafa vaovao hitantsika amin'izao fa tsy mifidy fitaovana loatra fa izay fitaovanao tokantrano zany dia efa mety avokoa hikarakarana sakafo rehefa miaraka amin'ny table de madame mety tokoatrano gany tsy nisaka tsy nino gany sao dia tsy mety zay mantsy le fitenenana sao dia milapoaly dia milapoaly tena mety ka tena mety tokoa zany le izy tsara foana ny ahitantsika an'ireny fikafika kely reny mba ialantsika amin'ny hoe zavatra mety ho sarotra be foana ny atao anatin'ny fandarana fa zay misy ao am-pelatananao zay fitaovana misy ao atokantrano ao dia afaka trandrahantsika daholo zany rehetrarehetra zany satria zay anisan'ny tanjona anankiray ny fandarantsika dia afaka tartine antsika foana ihany izy ty roto rehefa miaraka amin'ny lavashkiri atrano moa zany ny tartine antsika anazy dia afaka haingontsika amina pick and croc kely izy io patsahivina foana fa misy ny lalao rehefa avy eo iaho isy ihany koa ireo anaran'ireo voasarika zany tamin'ny lalao antsika tamin'ny farany teo iny raha mpiseho kely anareo fotsiny hoe inona avy ary ny ao anatin'izay loka azo amin'ny lalao lavashkiri izay eto amin'ny table de mada dia misy ny lavashkiri 8 portion 3 boîte izy io dia misy ihany koa ny pick and croc anankiroa misy ny boîte métallique lavashkiri afaka hitehirizanao tsara ho anazy raha misy zazakely dia tena ilaina be ty satria rehefa ilay mandeha lavitra iny ianao dia mila mitahiry lavashkiri tsy atahorana hoe ho lena na ohatr'izany fa afaka tehirizina tsara ao anatin'ity boîte métallique ity eo ihany koa ny gobelet anankiroa dia stylo anankiray
ary kaskety anankiray. Ireo zavatra rehetrarehetra ireo azonareo avokoa ato anatin'ny fandarina table de mata rehefa milalao ianareo miaraka amin'ny table de mata sy ny lavage qui rit ao anatin'ny page Facebook ny Cool TV FM. Misy publication ho alefanay rehefa aveo ary sy ny fisarihana tao dia hozarainay foana ny anarantsika izay voasarika ao anatin'ny izay lalao izay. Nanao na chef? Efa navadibadika kely nasiana peanut beurre kely efa masaka izay. Tsy alefantsika lavitra be ilay cuisson fa izay izy dia fa vita. Hitantsika amin'izany fa tena betsaka ny zavatra afaka atao ataontsika hoe mamorona ihany koa na any amin'ny cuisson na any amin'ny préparation na any amin'ny fangaro ihany koa. Tiako jerevana kely fotsiny izao ilay tia karakarain chef ty hoe manahoana mafimafy ve ilay izy sa malemilemy malemy tsara mihitsiny izany. Sa mieritreritra hoe lasa ohatry ny cookies ireny mivoaka izany hoe lasa mafimafy kely. Eka tena malefaka tsara mihitsiny. Hozaraintsika eto ihany miendrika ireo sakafo ireo rehefa aveo miandry kely ny famasahany fotsiny tsika dia efa tonga dia hozaraina eto amintsika rehetrarehetra ny tokantrano andy. Lavage qui rit. Sady matsiro no mampazoto manery. Misy calcium sy vitamine ary fer ihany koa. Mahazo fafinaretana ery ny ankizy. Fa na ny lehibe ihany koa. Lavage qui rit. Ho finaritra ny tontolo andronao. Eny rehefa manakaiky tokoa fotoana amasahan'ilay kaikitsika ohatrany ahoana ohatrany ahoana indray chef ny voakany eo. Izay indrindra rojo efa tapitra ilay fehim-potoana dia ho testentsika kely ilay kaiky rehefa hoe ohatrany ahoana mijery anazy rehefa ho masaka. Mialohan'izay aka kely amin'ilay lavage qui rit tartine tsika ampiarahana amin'ilay pancake kely. Ohatr' izao nanaovana anazy tsy ny sahirana fa vera kely no namboarana ny endriny izany. Mariana ihany koa fa ny lavage qui rit izay efa mahazatra antsika moa izany ilay amin'ny boaty ohatr'izao foana fa misy an'ilay atartine arak'izay resahan'ny chef izay toy ity hitantsika ity. Dia hosokafantsika maseho antsika ny any tokantrano hoe ohatr'izao fotsiny dia efa sady dressage izany izy io. Sady dressage izy io. Haingo kely na endrika radia. Kelikely tsika mifampidipiditra kely eny izy tsy dia tena sahirana loatra tsika angambany mamerina ny endriny. Veritsika kely petit pois kely dia vita ny goûter-ntsika ao tokantrano. Mitoy ihany ny fikarakarana le cake efa nahazo loko sy masaka tsara ihany koa izy izany iny zao le izy mivaky le ronono sy le levure zany mampitresaka anazy. Ny zavatra tsara marihana fotsiny atomboka eo amin'ny 160 degré eo izy efa arana nampiakarina kely ny hafanana. Raha vao ataontsika mafana be loatra le izy dia masaka le tapony dia tsy afaka miakatra le paty dia lasa mavesatra.
dia hodemoule antsika kikisako kely le sisiny a efa tsy miraikitra tsony ie efa tsy miraikitra tsony dia ho asoroko moramora ao anatin'le molina voaka tsara mihitsy ny sary dia aka tranche maromaro manolona valo izy ateo mety mihoatra aran'io raha fahitako anazy mety mihoatra sa afaka manara-po tsara mihitsy zany e amin'ny abetsany mety tsy dia mety loatra ty zavatra ataoko manaraka ty a hoe mitetika keky vao mivoaka laforo fa tsy olana satria mila hitantsika ihany koa ny endrik'ilay izy hoe sakafo ohatrohatry ny ahoana afaka hoantsika mafana na ataontsika hoe mangatsika koa ihany koa le izy hoe zavatra ohatra hoe efa mipetraka kely ohatra hoe ndray alina dia izay vao hoentina tranchena amay izy zany ro zao vita ny nandrotsika tsika kely fotsiny plan de travail atsika dia efa afaka mankafy ny endriky ny sakafo sahady ny any atokantrano any tonga angambantsika chef dia efa hanome fisaorana ihany koa ho an'ny mpanohana ny fandaharana dia tsy iny zany fa ny lavage kiri izay hitantsika amin'ny endriny maro misy ny atartine zao toy hitantsika amin'ny dressage io eo ihany koa ny amin'ny boîte zany en boîte misy 8 portions ny en boîte misy 16 portions ihany koa ary misy ihany koa ny 24 portions akoatran'izay nefa raha ohatra ka tsy te hihinana an'le atartine ianao na le portion dia afaka manao goûter an'le pic and croque zany rehefa sokafanao ty dia ohatran'izao ny endrika hitanao ao anatiny ao ao tsara dia mampatsiary foana ihany koa ety ampamarana ety fa misy ny lalao antsika ho amin'ity an'io ity zany hoe vao tapitra ny fandaharana dia hisy ny publication anatin'ny page Facebook ny Cool TV FM dia afaka mandray anjarantsika miaraka amin'ny lavage kiri sy ny table de madame toy izao hitantsika izao ny loka ho azo ho an'ireo efatra izay voasarika ary ho aseho antsika eto ihany koa hoe iza ireo voasarika zany tamin'iny herinandro iny ho hitantsika eo ambany eo ihany koa ny anaran'izy ireo no an'ity lalao antsika androany ity kosa amin'ny herinandro ho sariantsika hoe iza indray no nahazo n'ilay mpanegany lavage kiri zay chef zay indrindra mankasitraka anao arany ia misaotra anao roa zany dia misaotra antsika rehetra ny atokantrano dia mirary antsika azo itomana ihany koa sy amerina moa zany raha tsy dia efa afaka mamerina an'izay ngamba na rehefa avy eo ihany satria zavatra akora tena hoe tsy dia tena sarotra tedavina loatra le nampiasaina dia tolorana fisaorana amin'ny tafitafy ihany koa ny lavage kiri izay manohana ny fandaharantsika hitantsika ao anatin'ny fandaharana zany fa dia be dia be ny sakafo azo trandrahana rehefa miaraka amin'ny lavage kiri manasanao an-trano moa izay anjifan'izay lavage kiri izay amin'ny endriny maro araka ny efa ndresahana teo dia mankasitraka ny ekipa teknika ihany koa nantotosan'ny fandaharana eo ihany koa ny karakara-taovolo sy ny tarehy miora dia isaoranay ianao nahatratra amin'ny farany mbola be dia be ny fandaharana ho hitanao aorianao manome fotoananao koa izay amin'ny enina toy izao indray veloma tompoko indro atolotranao indray ary ny valiny lalaontsika niaraka tamin'ny lavage kiri farany teo iny ireto avy ianareo efatra tsara vitana ka voasarika Ishaya Rebecca Martial Robson Herman Xavier Riza Anjnirin ary Lalatina Sonia mazava ho azy azonareo zany ilay mpanegariny lavage kiri arabaina ary anareo ireo ary ny loka dia azonareo raisina ihany koa ety amin'ny Cool TV Rodig hatramin'ny zoma 10 Oktobra
marainao teo ny table de madame miaraka tamin'ny lavashkiri lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao